fampiarahana TM ndraiky anao hoe tonga soa anao dia atao fanasian'Andriamanitra. Tonga soa atao amin'ny toerana tsara indrindra. Dia miarabanao kosa izay ambadika ny radio ambadika ny tsikafa izay manaraka amin'ny fotoana toy izao. Arabao ny tena anao raha ianao rery. Raha misy olo ndraiky anao na mbola tsy mpivavaka izy na mbola tsy manana Jesosy dia tena arabao izy hoe tonga soa ianao dia atao fanasian'Andriamanitra. Tadio tsara fa na aiza dia toerana misy anao na ianao rery na misy olona manodidina anao na mianao ny telefona anao anatikasika amin'izay tena manaraka izao fotoana izao dia tadio tsara fa ary dia anjaranao koa ianao. Aza mananteny anao hoe tsy azo fa matoana ny tonga eto matoana manaraka an'izao fanaran'izao ao ambadika ny radio dia ary dia anjaranao koa nodika amin'izany. Androany manokana dia izao hoe tena misy teny anankiray tsy tena napetraka ny tatao anatiko. Tena tsoko aminareo tsara hoe raha pastera tena taminao hoe androany amin'ny tarika fa zavatra tsy nieritreritra ny tarika izany androany. Tena hoe tena adiko tena zao raha ny fo tamin'ny maraina dia mivavaka dia tena nahazo teny tena tsapaka mihitsy hoe misy zavatra maniry anato anatiko tena nanery anahy na mety Jesosy anahy. Mosaraka aminareo ilay izy fahalohan'izay tena dao tsika hivavaka. Dao tsika hivavaka tena metraka nyity fotoana ity mpiataran'Andriamanitra. Tena nokatra amin'ny fonao anao sy ny fanahinao andray teny tanteraka androany ny amin'ny tena tia Jesosy ao ambara aminao. Ninona zavatra mahazo anao androany tsika sekoly ny famahana androany sekoly école de Kireo tsika androany dia tadio tsara hoe ninona aretina mahazo anao na aretin'ny lofo na aretim-panahy na aretina tokantrano ninona karazana aretina zao anatinao androany dia tadio tsara fa marika anjaranao anao androany. Aza miala maina anao tena midongy misisi mihitsy raha tsy marika anjaranao anao androany ka ninona zavatra mahazo anao tena dongio amin'ny Jesosy hoe fa nahoana ny tsy azo fa maninona misy ny mahazo ahoana anao ny tsy azo. Androany marika anjaranao minaran'i Jesosy mahazo ianao androany na ireo ambadika ny radio dia mahazo koa nareo androany. Aza matahotra fa dia samy mahazo tsika androany fa zao dao tsika hivavaka aloha dao tsika hivavaka mitsangana dao tsika hivavaka tena mangataka aminareo mitsangana andao tsika hivavaka. Angatao amin'ny Jesosy tena sikafa vavanao angatao amin'ny Jesosy ny tena hita tamponao androany. Tena amin'ity fotoana ity tena misisi anaty vavaka ianao fa ianao miteny votan'Andriamanitra tena hoe hita tamponao izy. Tsy mila miteny tsika dia an'Andriamanitra angatanao fa zao tsika hoe angataka faverentsika hivavaka angataka amin'Andriamanitra zava tena iren'ny fonao tena tianao azo amin'izao fotoana zao. Ninina na aretina na ho tokantrano na olana angatao Jesosy zany amin'izao fotoana zao sady ato mivavaka. Andriamanitra makasitraka anao zay Jesosy. Tompo fantatsay fa ianao no ataoko toerana ity manaka ambara aminay eto anao androany Jesosy fantatsay tsara fa ianao manana ny problemanay nefa tompo tena tianao zay androany alokatra ny vavanay alokatra ny vavanay tsy tena hiteny aminao zay ny tena fanahinay tena tinay ity dia misaotra Jesosy makasitraka anao tsy Andriamanitra menao anay ianao ianao na manonteny fa tsy Andriamanitra marety anao fa Andriamanitra mandre anao tsy nahitalovana sotoka tena mareta-pony anao. Misaotra Jesosy misaotra tompo fa amanao amazy fanapatorana mbola amazo anay ianao androany na aretin'ny lofo io na aretim-panahy io na areta-tokantrano dia tena mihitsy Jesosy io fa tena ame anao androany ame vaholana ao anay ianao mihitsy nefa teny taminay fa ianao no miadiady rehetra. Dia misaotra Jesosy misaotra tompo fa tena fantatsay fa amaly vavaka ao anay ianao androany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Petratsika hijery Andriamanitra ray tsika zay resaka aminareo naninona moa tena hoe zavatra nanery anazay. Sikafa ny baibolinareo ao amin'ny filazatsarany Mateo toko faha-efatra andininy fafito ambin'ny folo. Filazatsarany Mateo toko faha-efatra andininy fafito ambin'ny folo. Fakitozao mianarana Jesosy hoe ary tamin'izany andro zany dia nanomboka nytoro-teny Jesosy ka nanao hoe mibebay ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra.
tena gaga fa tamarena rehefa narele izy dia tena tsapako hoe tena misy tiany tompo ambara atao anatiko le izy ary tiako zarana amintsika tsara ivakoa tafiraka amin'ny finoana dia zao hoe fotoana anankiray nanomboan'i Jesosy nandeha torotelo ary fotoana anankiray koa anisan'ny antsoin'i Jesosy ny mpianana ny ao ambany dia zao hoe nanomboka teo Jesosy nandeha naka amin'ny mpianana fa talohan'izay izy ny zavatra nytenenina voalohany dia zao hoe mibebay ianareo fa efa akaiky mifandrakan'ny lanitra tena tsika ravana dia zao hoe aza manao tsony tahaka le hoe tsy anjarako izany fandragany pasteur sy évangéliste ihany tadio tsara fa tsika tsiraray avy reto tena tsony Andriamanitra tsika nambaran'izay filazantsara sombar'ny tena Andriamanitra hoe ampibebaka ny olona hiverina amin'Andriamanitra amin'izay ianao dia manana anjara hitovy ny filazantsara na aiza ny toerana misy anao ampibebaka n'ireny olona ireny izay mbola tsy mahalala mihitsy amin'izany Jesosy zany ampibebaka n'ireny olona ireny hitondra ny fanahiny hitrany an-danitra ihany koa kaza manantena mihitsy ianao hoe raha misy namanao any raha misy havanao any hitanao hoe mbola zao natao ka ho ianao hoe ahia dia tsy ova mihitsy dia tadio tsara fa andraikitra sy anjaranao nitory amin'ny namanao sy havanao iny andraikitrao ianao izay manana ny fahazavana ao amin'ny boky matsody ihany ao amin'ny toko fahadimy eo dia zao hoe ilay mazava nanao aza fienina mihitsy fampiatsoana fitoerana ianao zao rehefa nafantatsa ilay mazava dia zao hoe manana anjara ianao anambara izay fahazavana izay izy ilay mazava Jesosy Kristy ilay mazava ao anatin'ity jaona toko fahefatsy ty ihany koa dia zao hoe ny zavatra tsapako ataratan'ilay izy dia zao hoe tena efa voasoratra atao anaty vervoly avokoa ny zavatra ray manontolo izy eo ny zavatra omaly ireny tena efa miteny amintsika fa efa voaomana ny ireny efa nisy nanomana ireny efa nisy miaramila ny devoly nanomana ny ireny fa zao kosa aza reny mieritserita eo enjehana foana misy olona tena nyteny mihitsy hoe faizy efa antray faizy lafa antray fa maninona miteny an'izany raha zanak'Andriamanitra anao ka miteny an'izany tena mifona fa be dia be loatra ny commentaire tamin'ny alina tamin'ny maraina miteny hoe ampy amin'ny frantsay zay ampy amin'ny frantsay zay ampy anazy tsara zay tena teneny izay olona teny an'izany hoe tena aza miteny an'izany fa mahakristianina anao anjaranao manintsy an'ireny olona ireny mety tsy fotatena izany mety fotazany hoe dia amaly fatiny Jesosy tsy miteny mihitsy hoe mamaly ratsy zay manao ratsy anao fa niteny Jesosy tena zao mihitsy hoe mivavao amin'izay manendrika anareo mivavao amin'izay manisy ratsy anareo tena zay ny teny Jesosy ka tsika anjaratsika manintsy an'ireny olona ireny fotoana fibebahana zao satria zao tena tsapako hoe amin'izao fotoana zao tena mbola be dia be ny olona milaza fa tena hoe zay efa mivavaka kanefa tena hitanareo mihitsy ny zavatra iainana sy zavatra ataony tena mbola mifanipaka ny sitrapon'Andriamanitra mbola misy olona tena manao lalajirinina fotsiny hoe ampanay makany am-piambelana sakalahady ampanay mitondra sabotsy dia zao hoe tsy anjarany any manao an'izany fa ny anjarany dia zao hoe mahazo teny zay dia iny teny iny ho anay ivelomany mianakay ivelomany tenaka manoka tadio tsaka fa ny ten'Andriamanitra azonao raha voatra ampiasainao iny dia lasa obezy fotanao amin'ny ten'Andriamanitra iny asa binabina ny teny fotanao zany fa le teny azonao tsy ampiasainao akory fa tsika zarana ten'Andriamanitra tsika miala sekoly ahafahantsika mampiatra n'izany zavatra any any amin'ny toerana misy atsika ihany koa tena ny zavatra sy azo ray amanontolo zany dia misy olona tsy mahalala mihitsy ny famarana ten'Andriamanitra hoe raha manana retina izy zao tsy fantany akory hoe raha mahazo ten'Andriamanitra hoe raha mamaka salamo 63 izy zao dia vakiny fotsiny fahatany fa tsy hainy akory hoe anefa ny salamo 63 ho anazy iny ny atao manasitsina ny aretina rehetrarehetra ka raha mitena izy dahoana moa zany za mbola milana fanafody ihany za mbola mila an'izao ihany tena tsoko aminareo tsara fa mila mifantarina an'le olona le izy mila mifantarina anazy le izy zany hoe mila mifantarina anazy tsara fa raha olona mbola mpanoty izy kanefa mieritreritra no sitrany dikan'izany izy nanasisana anazy eo ianao na mbola tsy mibebaka akory nefa na mieritreritra ny tena anaty fa ho sitrany zay tao tamin'ny
nisy fotoana namana mihitsy ohatran'izany dia eritreretiny fa hoe nisany tamina tena hoe taminazy tamin'ny fiangonana zoky ireny dia eritreretiny mihitsy rehefa amiatsahany mpiantso tanana izy dia mahazo fanafitana avy hatrany tsy ratsy ilay izy kanefa ianao mbola manao ny ataonao io dia eritreretra avy eo fa hositsina amin'izany zavatra io nampatahana hoe mialanao lalan-dratsinao esorony ny zigary esorony ny filalao-bokatsara manontolo dia eritreretiny hoe isan-kalady rehefa mivavaka dia amiatsahana tanana mamonjy tao-pifoazana dia azo fanasitrana vao mainka ny grave ny aretiny tena kanava tsara fa bouton kely eto amin'ny sanjiny le izy sady nakavanana lasa mivadika fay lasa mivadika vay aty amin'ny elankelabe satria sangisangy loatra ny famasina ny ten'Andriamanitra sangisangy le tena misangisangy amin'Andriamanitra zany e anka vao mainka hitan'Andriamanitra ny aretina rehetrarehetra ka ho atsika ho anao tena hoe raha manana ny tena hoe fotoana anankiray ianao ahafahanao mampibebaka olona dia tady ho tsara fanarakitra olontsika ny an-danitra dia mitondra fanahy makany an-danitra fa tsy ny arena koa reo makany an-danitra fa hafanahin'olombelona ianao mampibebaka olona ray zany dia tady ho tsara fa rakitra anankiray sady boninahitra anankiray ho anao olona makany an-danitra iny ka isika dia nataon'Andriamanitra mitondra fanahy any an-danitra fa tsy natao fotsiny ahazo tenin'Andriamanitra isika dia tena nataon'Andriamanitra hiasa tena tozan'le fahazavana eto amin'ity tanjy efa maizany ity tena maina raha mijery tsara tsika tena hoe za tena tia mpanara-baovao fananomboka tena nafatahaka inona marina mo jevako aty vaovao lavo ty vao mijery an'io ianao dia zavatra malheur anentanao voalohany io zao ohatra problème anentanao voalohany io zao tsisy teny mihitsy hoe ay niova zanak'Andriamanitra ny firenena zao nitobisa ny firenena tarina sa tonga atao lasa kristiana tsisy mihitsy fa vao hoe nampibebaka an'izao nitany amin'ny fiangonana zao asa tena tsisy an'izany tsy ahitan'izany ao anaty vaovao io fa nitanao dia problème masiady tsy korotana daholo ny any zavatra kely am'le bonanao sakelahera dia resaka problème resaka ary tena zany tena manambara hoe efa aizina le izy ka miangavy atsika ako tena fotoana fibebarana rehetra zao tena mitondra fanao any an-danitra ianao mihitsy ny ten'Andriamanitra hitondra fanao any an-danitra tian'Andriamanitra anao hiasa Jesosy mampijoro atsika androany tena hiasa ao anazy hitondra fanao anazy any an-danitra raha mbola misy amintsika ao ambadika ny radio misy amintsika manana problème amina fianakaviana amina havana amina ray aman-dreny mampisika anao zako atao anatin'ny sekoly dia tady ho tsara hoe efa mba ny mpamandriamanitra foana hoe anaty sekoly dia misy ny devoir manome devoir anareo za androany vahikolo matotoko fahadimy andininy voalohany ka hatramin'ny andininy farany dia jery avao sao dia mbola misy olona manana problème aminao fa raha ianao miezaka ny andeha hitoro kosa aloha ka manana problème na dia ray azy toy Jesosy hoe ampiantsao aloha iny dia andana miavana amin'izay manana ady aminao vahikolo toko fahadimy andininy voalohany hatrany amin'ny andininy farany fa ahitanao tsara azahoanao tsara hoe inona ny tena mission an'Andriamanitra aminao akasationanareo fotsiny ako amatotoko fahadimy andininy fahafito zay tsy madio ampo tsy mahita an'Andriamanitra ka sao dia lany fotoana ianao mandeha makaty amin'ny sekoly lany fotoana ianao motsy boesaka ny lahady nefa ianao olona fonao na mafesatra be feno loto feno hainina feno orgueil miangavy anao za androany mihavana amin'Andriamanitra voalohany indrindra dia avy ao mihavana amin'izay olona manana ady aminao an'Andriamanitra reny ny voninahitra ary ataontsika tena hiteraka-tsika manankiray ho an'Andriamanitra hiteraka antsika ho an'ny tena hiteraka tsika ho an'ny Andriamanitra tsy da teo manahaka tena atao vavamamy teraka ao anatsika vavamamy nahatra matokora Alleluia. Ataontsika hitsangana azafady. Alléluia.
somary misy olona raha teknika kely tsika teo ndao tsika hivavaka akapio masotsika raha masina aminara-mahery Jesosy Kristy Tompo mbola fafinaretanao anay an-trano mbola mandray anao teny fomba raha ankehitriny a mbola teny velona ihany ianao no teny fa ianao mihitsy ny teny a ary fanasy fiainana ny teninao rehetra Jesosy todika amin'ny fanahinao zay ankehitriny mila anao tanteraka zay ankehitriny miantso ny fanahinao zay ankehitriny rehefa namananatra sy mampafantatra anay anrehetra ny zavatra ho avy ianao ny ametrahanay ny tokonay ny ampitso ianao ny ametrahanay ny tokonay raha tsy nela na tsy nela satria ianao ny nampananteny fa zay mihinanao dia manana fiainana mandrakizay sambatra azy zay reto tompo ray masonao mbola miaina sy misitraka an'izany amin'ny anaran'i Jesosy tompo ray masonao andao tsika hivavaka ho an'ny firenena frantsay hatrany mba hikasihan'Andriamanitra ny fony Frantsa mba hanampian'Andriamanitra sy ny fanahin'Andriamanitra mba hanolo-tsaina tena zavatra endry sy zavatra tena avy amin'Andriamanitra fa tsy ny heritrandry tsy ny herin'ny ekonomika na ny herin'ny armé noentin'ny frantsay andeha maro faty sanatria araka ny teny mpanompon'Andriamanitra teo hoe vario amin'ny tsara foana ny ratsy vavaka tsika ray masona zay reto nomenao fahefana milie sy ny delie ka delien-nay frantsay androany ireo génération frantsay zay efa nanolo tena manao Jesosy ireo zay ho avy ny firenena frantsay zay tena mino anao ireo zay mijoro amin'ny teninao tsy marina ireo zay nametraka ny espoirany aminao Jesosy foazy hozongozona androany tsofina ny fanahinao masina androany rivotra vaovao ny famoazana ny fanahiny olona mba tsy toky amin'ny zavatra ny tany tsy fikitra amin'ny zavatra ny tany fa ianao mihitsy Jesosy Kristy Tompo ianao le mpanjaka sy tompony nanambara fa ny tany zay rehetra eo aminy dia potika solevina ihany fa ny teninao ny tsy solevina mandrakizay androany zay mbola mangetaeta nona ny teninao ary miantso ny fanahinao masina zay eto amin'ity Frantsa ty zay eto Paris zay eto amin'ny Ile de France eto France zay miombavaka ho an'ireo frantsay rehetra sy nizaniza firenena zay manandratra ny tanany any ambony ankehitriny manandram-bavaka ho an'ny Frantsa sy ny mponina eo aminy mba hiala ny haine ireo devoly ny crainte ireo devoly ny haine devoly ny peur zay afafy ny satana eto Frantsa ka lasa mahatonga ny frantsay sy ireo firenena hafa manozona firenena hafa manozona an'Andriamanitra satria everin'ny olona fa Andriamanitra ny ao ambadika zao Jesosy ianao tsy micautionné mpamon'olona fa micautionné ianao mpanota miala amin'ny fahotana ka Jesosy maty no reny olona reny koa anao maty no za maty no mitenako sy reto tsiraray avy reto zay niza zay mbola velonay ankehitriny mifalia ao amin'ny tomponao mideran'Andriamanitra velona fa izy natozao anao Jesosy Kristy Tompo faly zay manana anao faly zay manana anao ary faly zay mbola andefasanao ny teninao indray androany zay manasitrana anay manafaka anay amin'izay longozy ny anjeranay fa inona tokoa moa ny olombelona mikarakaranao amin'ny lafiny mety hoe manofo amin'ny lafiny mety hoe amin'ny lafiny hoe esprit fa noho ny fitiavanao Jesosy ary tsy avelanay ho verivery foana ny ranao zay latsaka teo Kalvaria Tompo fa tena androany dia ho tsapany olona tsiraray avy no ambadiky ny radio na manatsika eto fa velona ny Andriamanitra velona ny Andriamanitra ary tena tia mihitsy ny arefa programme ny atrinela nikasika anay ny anasitrana anay ny anavitra anay tsy zahay zay voly etona rery fa naiza misy anay niza izahay Jesosy faly zahay miaraka amin'ny fanahinao masineto ary faly zay ao anatin'ny fanatrehanao androany fa eo amin'ny fanatrehanao maizina mitsoka eo amin'ny fanatrehanao tsy misy afa-tsy fanafahana tsy misy afa-tsy fiadanana sotranao zay Jesosy ainjiro ndray ny tananao Jesosy ainjiro ny tananao manafaka ny retoronao reto manafaka ny La Frantsa manafaka ny olona rehetra eto amin'ny tany zay hitsakitsahana eto zay ho tapatapahanay tokoa
amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Masoterantsika. Miarabantsika tsirairay rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ampy ny fahasoavan'Andriamanitra. Teneny hoe ampy ny fahasoavan'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra rery any izy tsika, tenin'Andriamanitra toriana, ny fitorinan'ny fahamarinana rery any no manafaka anao tsy ho andeviny fahotanan-tsony ary tsy ho andeviny satana-tsony ary tsy ho andeviny inona mihitsy. Ohatra ny mampalahelo ohatra hoe ny kristianina sendra miseho ny zavatra tahaka ny trangomaly ireny actualité le izy tsy maintsy asitsika resaka kely fa zavatra tokony tsy hitosehantsika ntsony ny zavatra mitranga. Za tsy miteny hoe tsy tosehantsika amin'ny resaka hoe sentiment na amin'ny zavatra hoe tsy manana ohatrany hoe tsy ohatrany hoe mahatsiaro tena ohatrany hoe tsy voakasika tsy hany tiako tenena fa le hoe raha mamaky ny Matthieu toko faha-efatra amby roapolo anao Matthieu 24 dia hitanao zany resaka hoe bruit de guerre sy guerre zany, nation contre nation, royaume contre royaume. Zany zavatra efa voasoratra zany zavatra nresahako tamin'ny nagasy anankiray izay tamin'ny afako maly mihitsiny dia zavatra zany hoe ny olona mametraka espoir ny amin'ity tany ity, mametraka espoir amin'ny zavatra hita maso izy, fa ny kristianina tsy mandeha amin'ny hita maso fa mandeha amin'ny finoana ary tena ancré amin'ny finoana mihitsiny zay tenin'Andriamanitra. Zay ny fampianarantsika eto na inona sekoly dia tadidio tsara fa ianao mihitsy ny tena tiana ancréna mihitsy ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Andao zao école de guérison, tena hoe école de guérison. Amen. Aza mijery amin'izay feoko sy ny ranodelo mikorina amin'ny olo koa fa zay feo zay teny toriko aminareo any banjina fa noho tsy fitandremako nahatonga an'io fa nanao nangatsika loatra tamin'ny maray fa tsy aretiny io, tsisy dikany io. Amen. Izany ary dia misaotra anareo foana mitondra mbavaka, misaotra anareo foana ny amin'ny zavatra rehetra izay ataontsika. Alléluia. Fa zao rehefa mijery sika zao ohatra la guérison dans la Bible dia tadidio tsara fa efa voatenin'Andriamanitra zany ny révéleny zany tany amin'ny Ancien Testament efa nanao alliance izy, tsy ataontsika eto fa ohatra hoe Exode 15-26 Exode 15-26 ho an'ny peuple israélite dia efa nanao alliance izy, nanao fanekena izy fa izao izy no Jehova mpanasitrana anao na Jehova Rafa. Tsy vitan'izay fotsiny ary rehefa tonga taty amin'ny ry Davida dia io Davida io dia nanana an'izay fo zay hoe mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra, tena hoe mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny antsoina hoe olona mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra dia ninona hita amin'ny maso tsy fikirany mihitsy na dia zavatra tsara be azy. Raha ny tempolina nanany raha ny palais izay nipetrahany Davida anie, raha ny palais izay nipetrahany Solomona anie, tsisy dikany ne izay palais présidentiel amin'izao tsisy dikany, tsisy dikany satria ny anazy tena orné d'or, d'argent, de cuivre, tout zay zavatra tsara rehetra eran-tany napetrany tao daholo. Fa ny ankehitriny ohatry ny stiltile be amin'ilay superbe villa, super palace fa tsisy dikany ireny, tsisy dikany tena hoe tsisy dikany. Davida tsy mba neritreritra, tsy neritreritra indray fa vao mipetraka teo amin'ny seza fiandrianana izy izy ndry tena adala sy voatsasaina mihitsy ao izy inona ny ipetrahako eto amin'ity seza fiandrianana ity nefa ny Andriamanitra ry anatin'ny tente dia lasa izy nanamboatra teo amin'izay efa nataontsika izay reso zay hoe nanomboka nanamboatra ny tempolin'ny Jerosalema amin'izay izy satria hoe tena ny tranon'Andriamanitra tokony tsara kokoa. Zao ny Andriamanitra foana ataovy tsara voalohany noho ny anao. Raha tonga eto ianao mety mitady fanasitrahana, mety mitady fanafahana, mety mitady tsaiko, mitady bénédiction, mitondra vavaka ho an-tenanao, ataovy aloha angatao fanahy masina hoe inona mihitsy ilay sitraponao Jesosy, inona ny tianao ataoko voalohany indrindra. Zao hoe tadidio fa ny olona tera-baovao dia olona tsy veloka, olona tsy velona ho an'ny tena intsony fa velona ho an'ny hafa. Raha ny sitrapoko sy ny zavatra tokony ataoko sy ny zavatra eritreretin'ny passion sy ny désir ny t-shirt ity tsisy eto tsika. Marina zany be da be ny zavatra tokony atao, tokony atorotoro, tokony hitondra ny ankizy nefa na ny ankizy ary dia hoentsika atao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Au lieu de mivoaka nareo zao dia mihaino radio,
satria fantatrareo fa misy zavatra afaka ifikirana kokoa. Rehefa resaka tamin'le dadatoa io a nataoko hoe dadatoa ny anarany mety eo ambadika eo izy datoa Raymond zay a. Dia zao zavatra teneniko hoe ny olona hoa mametraka espoir amin'ity tany ity a, zay mahatonga azy a désespéré, avy amin'ny espérer, espérance, espoir, même racine daholo zany mot zany. Fa ny kristianina hoa ohatrany hoe adala zavatra tsy hitan'ny maso mihitsiny a, dia nefa ny inoana dia hoe ozy izy Jesosy hoe Jean 14 verset 1-3 misy toerana ozy izy any an-tranoraiko a, dia hoavy ao ozy izy a, Dios andeha ozy izy aloha anamboatra toerana amanareo dia any amin'ny toerana zay dia hidina ozy izy avy eo akanareo indray dia any amin'ny toerana zay misy any misy anareo. Ianao reo vao mieritreritra hoe zako ty dia nofoko ty, dia reo vao mipense anao mieritreritra Dios zay hoe ahoana moa ny atongavako amin'izany toerana zany, tena hoe akaikinao izy manao azy fa tsy za Jesosy. Il y a 2 ans zay dia ozy izy nazaha hoe afaka hitoerana any planète Mars, afaka hitoerana any akaikin'ny planète any akaikin'ny Pluton. Nefa raha ny voyage natao voyage nivoaka ny tany a, mba impiry ny olona mba nivoaka ny tany, mandany 4 milliards vao mahavita mivoaka kely ohatr'izao dia miverina 4 milliards. Dia rehefa ataoko hoe olona 5 ao anatin'iny engin iny a farafabetsaka, dia ny olona dia omeny zareo espoir hoe hoavy fotoana rehefa mipotika ny tany zareo hoe le rébellion, tena hoe akaikinao rébellion zany, satria manohatra an'Andriamanitra zany hoe mino any izy ane zany hoe mipotika ty tany ty, fatany any le izy just rehefa mipotika ty a dia hoentina Andriamanitra daholo. Olona 5 a mandany 4 milliards. Nisy milliardaire zay a, tsy tadidiko ny anarany, nisy milliardaire zay dia mipaye 20 millions de dollars izy a juste en survoler en stratosphère pendant 24 heures. Ny survoler avy ny survoler 20 millions de dollars a ny survoler en stratosphère fotsiny. Dia mba eritrereto anay zay moa nomezanay mivady nisy taona zay andresy lahatra na vadin'ny kozinanay zay vazaha dia tsy mety resy lahatra amin'ny Jesosy mihitsy. Dia zao nefa raha ny fanahy masina nibitsika anay hoe izay rehetrarehetra teo fa tsy hoe za nahita ty rery fa zay hoe kristiana nandresy lahatra teo. Dia zao no tenenay ny zanakao ary tsy vitanao mitondra azy makany Madagasikara, aiza ny payenao a vola hivoaka ariva sao dia averinao fo ataony naza gratos. Tenenao akaikinao fampanantenan'ny tany pokaty, fampanantenan'ny lanitra tena azo ifikirana mihitsy, na dia mbola tsy hitanao ary ny lanitra minoa ny tenin'i Jesosy fa izy mihitsy ny teny an'io Jean 14 io hoe anamboatra toerana ho anareo a dia hoavy a dia akanareo. Fantatsika tsara fa ny enlèvement any amin'ny apokalypsa dia miainga eto tsika, miala le vata le akanjo nofo dia miakanjo vaovao tsika dia hoentiny any. Tsy anjaranao mieritreritra zany, tena akaikinao tsy anjaranao mieritreritra an'izany. Ny anjaranao dia miomana miaraka amin'le lampy a, miomana miaraka amin'ny huile, manana lampy ianao zany dia manana huile nécessaire dia miandry. Ny akanjo a tsy tia akanjonao ty fa ohatra izy mahazo akanjo fin lin ianao, tsy mila makany amin'ny primark ianao na ary amin'ny H&M ianao zany hoe tena hiomana be akanjo fotsy, esorina iny na dia tsara be ary soloina iny avy eo fa miakanjo masina hafa mihitsy le izy. Na ny anaranao ary tsy antsonatsona hoe ionja na lanja na hortense, tsy antsona amin'izany tsony tsika fa izy omena anarana vaovao mihitsy ianao satria fiainam-baovao. Fa jereo ohatrany hoe bety zany tsika tsy kristianina indraindray rehefa inenon'ny olona hoe zany zavatra tsotra kely zany ve ninonareo, ohatrany hoe faible. Kanefa ny ao anatin'le faiblesse tsika mihitsy nahitantsika hery hoe tonga mipoka amin'ny bomba azafady a, tsy manao an'izy sangisangy mipoka amin'ny bomba dia ianao relax satria fantatrao fa iza momba anao, fantatrao hoe famataky ny ahoana le izy. Zavatra renesainsy pasteur Ronjomaly zao raha le olona atao Bataclan mba fantatrareo inona le anaran'le groupe, les anges de la mort, jereny tao zay anaran'le groupe. Zako zotsy io fa tsisy kristianina tao, désolé.
les anges de la mort na dia mijerenao zay manao concert ao mampalahelo ny olona maty oui fa censé fantatra zareo mihitsy zany hoe inona ny andeha ao inona ny zavatra irain'le olona ry anoloana ry dia otsika hoe fa ahoana kosa ary ahoana ny position an'andriamanitra amin'izany tany Malaisie misy an'izay tsy pasteur izy fa mpanompon'andriamanitra fotsiny zay natao titre Meltariny anarany ry zareo kosa niangona atao amin'ny toerana anankiray tsisy nataon'zareo ohatry ny gelé dia prière nataony tao tonga ny olon-dratsy mpanao attentat ohatran'ireny tena tsoroko anareo ohatr'izay mihitsy ny le cas eraky ny camion fa ny azir'andriamanitra ny olona rehefa mahita zavatra ohatran'ireny dia maninona tsy mikasihan'andriamanitra le terroriste anankiefatra maninona tsy mibloqué le balle dia zay tsy maintsy niteny an'izay hoe le olona nanao spectacle les anges de la mort ny anarany zay ny anaran'le izy dia ahoana kosa ve tsy tokony hafa kosa ve manompo an'andriamanitra sy tsy manompo an'andriamanitra mihafa kosa dia eno akaikinao mila hafa kosa misy tombony kosa na dia ety ambony tany atsika fiainana be da be no meny atsika fa tsy fiainana tokana ety ambony tany ary fiainana be da be ety ambony tany dia mitola izy fiainan-danitra vie éternelle dia le Meltari sy ny anabavy sy teo amin'ny 200 teo navoaka Jesosy moramora nisakana le olona mono miaraka amin'ny langilangy sy ny lefina avaria amin'ny miditra avaria dia ohatrany tamin'ny andron'ny Elisy nataony tsy nahita varavarana aloha dia navoaka Jesosy taty amin'ny varavarana anoloana dia efa nisy camion tsena an'le olona tao dia noentiny Jesosy nitsoaka dia nampidiriny amin'izay dia tsy nahita nizaniza tao le olona ohatr'izany Andriamanitra rehefa mamonjy ny zanany ka ianao tsisy tokony hatahoranao mihitsy eny akaikinao hoe relax takana jereo tsy voakasy tanana mihitsy ny Gehazi sy Elisy rehefa tonga ny miaramila Siriana isambotra azy fa ozy izy hoe tsy hitanao nga reo orinantsika ireo ozy izy misy chariot de feu orinantsika ireo dia ozy izy mantsy Andriamanitra mba sokafy ny mason'le zalahy ty fa tsy mahita misy fotoana masontsika tena jenjina loatra jambo tsy ao le fijerin'Andriamanitra fa ny teninao Andriamanitra akipio amin'izay masontsika dia tenena izy teninao Andriamanitra vato lampoko azo afaka hijoroko ka ninona tempête fatako fa tsy enjera amen tsara fototra zay olona mifototra amin'ny tenin'Andriamanitra mandehana amin'ny finoana ny tenin'Andriamanitra eo androany école de guérison androany tadidio tsara fa tsy zavatra vao nilatsaka androany akory ny teneniny fa zavatra efa omaly efa fakimaly zavatra efa nataony hatrizay atry ny ela ny amin'ny resaka hoe fanasitranana fa Andriamanitra mpamorona izy mihoatra lavitra noho izay fanasitranana sy fahagagan izay amen toy izitsika ihany mandra-pipiditra ny pasteur Rodolphe raisiny hoe baibolinareo révélen'Andriamanitra ao amin'ny Ancien Testament Deutéronome 7:15 zao ohatra raisiko l'Éternel éloignera de toi toute maladie amin'ny olona tsy kristianina zao dia be da be mihitsy miteny ratsy hoe raha misy Andriamanitra ka maninona misy ny aretina satria ianao raha ohatra ka tsy misy le aretina zay tahaky ny barage tahaky ny lalàna hoe rehefa miray ny lasa ny vavy tsy araka sitrapon'Andriamanitra dia possible misy ny MST dia tahaky ny ohatry ny lalàna le izy ary vokatry ny tsy fankatoavana le izy tena kaikanao vokatry ny tsy fankatoavan-dalàna dia avy eo lasa misy vokatra eo amin'ny tena le izy aretina dia avy eo Andriamanitra ny tenenina rehefa raha tena tia Andriamanitra ka maninona ny tsy esorony daholo ny aretina fa jereo tsara ty fa vombelona be mihitsy Deutéronome 7:15 ozy izy l'Éternel éloignera de toi toute maladie fa maninona satria zay manompo azy dia ozy izy maninona ozy izy manompo an Jehova ianareo ozy izy dia maninona tahina ny anina tahina ny rano ary maninona lavitra anareo sy esorona aminareo ozy izy ny areta
Exodus 23-25 mihitsy misy an'izay. Tena ny akaikinao zany Ancien Testament zany. Exode 15-26 hitantsika koa nisy an'izany. Psaume 103-3 efa haitsika tsara mihitsiny. Fa ndraindrayntsika tsy mahavita mifototra amin'le izy. Ndraindray ohatra ny taritin'le tongotra ihany dia akan'le pilule dia mihinana tsokosoko. Raha antsika hoa kristianina le izy tokony miala tsikelikely. Raha ohatra ka izay tianareo anao miala tsikelikely amin'ny fihinanana an'ireny fanafody ireny dia miditra tsikelikely amin'ny fihinanana ny tenin'Andriamanitra. Fa rehefa mihinana ny tenin'Andriamanitra ianao ohatrany hoe taonao anatin'ny sainao mihitsy izay hoe c'est lui qui pardonne tous mes péchés et qui guérit toutes mes maladies. Tafafototra ao anatin'ny fiainanao zay, lasa fototra ny fiainanao mihitsy, fototra ny santé anao, tenena hoe fototra ny santé ako dia ny tenin'Andriamanitra. Psaume 107-20 koa dia mahita an'izay nandefa nitemiko ao izy mba nasitrana azy ary nandefa nitemiko ao anafaka amin'izay lavaka ny anjerana. Minoa ny tenin'Andriamanitra tsy hitako izay afaka toriana anareo akoatr'izay minoa. Zay ny antom-pisian'ny 5 ministère Ephésiens 4:11 efa tenentsika foana. Mampianatra antsika mba hiaina araka ny tenin'Andriamanitra. Satria les solutions efa vita, efa nomena. Tena hoe solution efa nomena. Solution efa nomena, Jesosy ny anarana. Solution problème rehetra dia Jesosy. Fa zao ny olona ohatrany tsotra loatra amin'ny fisainan'ny olona sy ny zavatra ny anarana, le antsoina hoe mino an'i Jesosy. Ohatrany sarotra amin'ny benina antsoina hoe andeha andohalika hanetry tena dia hitena Jesosy eo mamela ny eloko dia hoe voavela ny eloko. Fa ny amin'izareo mila miditra prison aloha dia mila miseho amin'ny jury dia mila manana avocat dia mila miteny mihitsy n'le juge hoe voavela ny eloko ao. Zay hoe alléluia. Tena akaikinao za rehefa mandohalika mibebaka dia vita. Jean 1:5-9 misy an'izay raha mibebaka marina reo izy raha miakelika marina dia izy koa maneno mamafa izy il est fidèle et juste pour tout pardonner, vita dia mifanahy masina avy eo miconsoler anao hoe voavela ny eloko ao ianaka, aza manoditso amin'ny sisa, aza manoditso. Zay le finoana, tena akaikinao zay le finoana. Ka ny finoana mila mifototra amin'ny tenin'Andriamanitra. Romains 10:17 mifinoana avy amin'ny toroteny avy amin'ny tenin'i Kristy. Tao amin'ny asan'i Jesosy naneho mony tokoa fa mpanasitrana izy hoe nandefa ny tenin'Andriamanitra. Matthieu 4:23 ohatra. Matthieu 4:23 mbola tsy Nouveau Testament ty antsika nametraka an'izy hoe Nouveau Testament, fa fampidirana Nouveau Testament tant que tsy maty Jesosy mbola tsy misitraka Nouveau Testament. Fa ny fahafatesan'i Jesosy sy nitsanganany tamin'ny andro fahatelo zay natsoina hoe satria ny testament tsy maintsy misy maty. Tenena akaikinao testament tsy valava raha tsy maty le olona hoe marina zany amin'ny lalàna zao to zao. Kanefa maty Jesosy dia nitsangana izy, zay vao valabla amintsika le héritage hoe misitraka amin'le héritage antsika mazava amintsika. Fa ny fiainan'ny Matthieu, Marc, Luc, Jean zay nandehanan'i Jesosy mbola maneno mbola Ancien Testament daholo zany. Fa izy efa nijoro amin'izay hoe ity aho le nitsangana, eo amin'izay vao Nouveau Testament. Alléluia. Matthieu 4:23 zao dia zao hitantsika eo guérissant toute maladie et toute infirmité. Midika toute dia toute ny aretina rehetra. 4:23 ny aretina rehetra ozy izy ny moa zany infirmité ny teny gasy rofo rehetra. Teneny hoe rehetra androany zany eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra école de guérison tsika midika an'izay rehetra dia rehetra miala. Romba le izy mba mino ny tenin'Andriamanitra amin'izay ianao na mbatika mindadio ohatra ianao na tsy hametary tanana misy le fanasitranana, efa vita le fanasitranana. Ao anatin'ny école de guérison tsika dia mamerina ny Ésaïe 53:5 na Ésaïe 50:6 hoe natolotro le lamosiny Jesosy efa voakapoka efa voadahaka. Zay no tonga le nandefa SMS anareo 1 Pierre 2:24 hoe manino par ces meurtrissures nous manino moa izy nous sommes guéris.
nahazo an'le fanasitranantsika n'olo kapoa efa ela tenana hoe efatry ny ela fa androany izy raisina fandraisana le izy androany fandraisana le izy raiso le anjaranao androany zoanao le izy tena zoanao le izy aza mitsetsitra fotsiny mahafinaritra mare témoignage le hoe sitran'Andriamanitra miraculeux fa mahafinaritra koa le izy raha mampiasa an'le izy koa anao zay koa ny ampianarantsika eo anatin'ny école de guérison tahaka ny nataontsika tamin'ny 31 iny miasa daholo manome an'le aina zay ao anatinao zafady verset 24 ane jereo mbola mitoy izy en lui amenant tout ce qui souffrait de maneno il les guérissait na ny souffrance ritsiana dia noentiny ihany keo Esaïa 53 verset 4 teny an'izany ny babieny le izy nylanjany mihitsy le azo fijaliana mba tsy lanjanao an'le malédiction so tadidio fa ny aretina malédiction ny souffrance sy ny douleur dia tadidio fa reny le rainina ny satana reny le rainina ohatry ny lambority moa zany dia matetika ny olona mitady todika foana any amin'ny solution arbitraire solution charnelle foana fa adiny le solution tonga dia directa sady eo ny eo an'Andriamanitra tena hoe eo ny eo misy fotoantsika tetsy amin'ny tableau raha tadidinareo misy fotoantsika nanao an'iny hoe neny tany dia misoigner fa neny lanitra guérir azao vao mafaly Jesosy rehefa nihiraka amin'ny apôstôly teny hoe kaikanao rehefa nanihiraka amin'ny mpianatra izy tsy niteny mihitsy hoe va soigner fa izy vous allez guérir ianao mihitsy le lasa instrument de guérison tsy maintsy tefena amin'izay ianao zany sady mahazo androany ny fanasitranana ianao koa instrument de guérison grand mba atsoky iray pasteur azafady Matthieu 8:16 dia nadendeha eraky jodisy Samaria indray Jesosy dia inona ny zavatra nitranga il guérit tous ceux qui portaient mal ozy izy nareo mamaky an'le teny fa raisinao fotsiny le izy dikan'izay Jesosy tena tsy nijanona mihitsiny nanasitra miteneny hoe tena important amin'ny Jesosy le izy raisinao to mihitsy zay important amin'ny Jesosy mihitsy ianao salama hatrany amin'ny volonao maniry hatrany amin'ny tôlanao salama hatrany amin'ny hoditrao salama hatrany amin'ny musclanao salama neranao lasa ohatrany tsy misy asa ntsony nera mihitsy fantatrareo nera raha vao misy marary ary maratra kely dia izay ny asan'ny nera fa ianao tsisy mihitsy amen za tsy miteny hoe esorina ny nera fa lasa manabe tare fotsiny le nera satria salama foany pastery salama foany tsika hatrany tapidoko hatrany paradis rombaona ianao androany amen Matthieu 9:35 dia mbola miteny an'izany any Zoukla Matthieu ozy izy hoe guérissant toute maladie toute infirmité Matthieu 12:15 moa dia mazava be eo il les guérit tous tena hoe tous fa zao kosa ny ilana anantona tamin'ny Jesosy tonga dia ty tsy hoe vao tonga Jesosy dia tao Jerosalema izy dia sitrana le olona tany Australie fa izy nampiseho ny fanjakan'Andriamanitra voalohany tamin'ny olona tao Israely dia tamin'ny alalan'ny apôstôly nanaparitahany azy zay le ozy tsika nomeny koa le izy tena hoe nomeny le izy zao zany zany tsy hoe mamely mpanompon'Andriamanitra izy na iza koa fa misy fotoana ohatrany misy mpanompon'Andriamanitra nandray manana an'izao hoe toi tianko le izy fa ianao rehefa nomeny nahazo maimaim-poana ozy izy dia manino manomeza maimaim-poana ianao rehefa nahazo ndanako nomba mizary fa aza eritreretina mihitsy foana zay le tena mpanompon'Andriamanitra to hoe matetika tsika rehefa tonga falatrean'Andriamanitra dia jeu foana efa rany ianao lasa obèse dia lasa corps du Christ obèse koa ataontsika ohatr'izay koa le izy alléluia Matthieu 14:14
Mateo 14:14. Raha note reny vakio mihitsy le vakio le chapitre ray manontolo rehefa anynareo hoe inona le situation nisan'i Jesosy a dia tahaka ny ahoana ny réaction satria izy ireny nanana n'le révélation tsy hoe révélation izy ny révélé ny royaume céleste tamin'ny alalan'ny puissance hoe mandresy ny fahafatesana mandresy ny aretina rehetra dia manino tsy maintsy nampiseho izy aloha teneny tsy maintsy nampisehoany aloha le izy nampisehoany tamin'ny apôstôly izy ohatr' zao ny fanaovana azy Matthieu 14:14 dia zao ny zavatra nitranga atao inona zavatra hitany il vit une grande foule dia nanino il guérit les infirmes qui s'y trouvaient any amin'ny toerana izay nisy Jesosy koa zany dia nanino ny sitraniny daholo koa alléluia ao amin'ny verset 36 moa dia misy an'izao mihitsy hoe tout ce qui les touchèrent furent complètement guéris finoanao androany tena ampiasao amin'ny tena any paroxysme farazay faratapony mihitsy foazina mihitsy ianao androany amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra hoe ny tenin'Andriamanitra dia natao ho ahy manasitrana sy afaka hoentiko any amin'ny ankohonako ianao tokony tsy hitatsika ntsony zany tokony miaina teneny hoe tokony miaina au moins le tokony hoe miaina tokony tsy hita le izy fa tokony miaina ny fitadiavanao solution amin'ny alalan'ny chair sy amin'ny alalan'ny lasa ohatrany hoe manapaka atsika mihitsy ny zavaboary ankehitriny inona le zavaboary teneny lasa esclave-ny pilule esclave-ny bozaka fanafody natao any jetlisy reny ny tena marina fa matoa Jesosy sa tena ametra tanana marary izy dia hositrany reny misy aminy dika zay no tokony tsy dépendre amin'izay tsony mety zay no finoanao bien sûr fa aza atao mihitsy hoe tena zay le sitrapon'Andriamanitra ary ny tena zavatra mampalahelo ndraindray misy kristianina amin'ny tena ohatrany hoe kapok'Andriamanitra le izy fa ndraindray permety avan'i Jesosy mitranga eo fiainanao le aretina fa tsy hoe kapok'Andriamanitra le izy mba hahafahanao mitodika sy hifikitra bebe kokoa amin'ny tenin'Andriamanitra sy hahafahanao mijery zao le Andriamanitra mahery misy ny olo amin'ny tena eny mahafinaritra le mivavaka fa ilaina koa ne le mihina fanafody mbola tsy ampy le finoanao zany ohatr'izay ianao tsy mila tosika reny tsony fa efa ampy ny lamosiny Jesosy voadaroka ampy ny izy voafetaka ampy ny lohany voasatroka tsio teneny hoe ampy ho azy zay fa anjara koa dia mandray an'le avy amin'ny Jesosy tena aza miala eo apototry ny radio anao ary aza miala eto apototry ty fandaharana ty androany raha tsy azonao io ny anjaranao mijoro minoa le tenin'Andriamanitra le baiboly vetetika ane fa Romana 5:9 Romana 5:9 e jereo kely ane Romana 5:9 apiditra ny pasteur Rodolphe sika fa raisy vetivetika ane Romana 5:9 Romains 8 verset 11 naran'i Jesosy et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus habite en vous celui qui a ressuscité Christ rendra aussi la vie à votre corps mortel tena teneny mihitsy le corps mortel par son esprit qui habite en vous amen dia vetivetika kely ane etsy amin'ny verset verset 24 Romains 8 verset 24 Romains 8 verset 24 naran'i Jesosy jereo en effet c'est en espérance que nous avons été sauvés or l'espérance qu'on voit n'est plus que l'espérance ce que l'on voit peut-on l'espérer encore mazava be le izy mais si nous espérons ce que nous ne voyons pas nous l'attendons avec persévérance mazava be mihitsy zany raha ohatra ka l'espérance efa hita maso izy dia tsy espérance atsony ny anaran'izany finoana mandeha amin'ny finoana amin'izy izy Paoly fa aza mandeha amin'ny fahitana tsony mety mbola renao le izy le manaintaina na le aretina hitanao maso
famandihana amin'ny finoana le ten'andriamanitra hoe tena marina tokoa ary tena ninoko ty a amin'ny finoana inoana azona fahamarinana amin'ny vavina ny akena azona famonjena proclame eo amin'ny tena aza confessena fa proclame mihitsy hoe zaho zanak'andriamanitra lovako n'le fanasitranana azoko ny anjarako a dia mijoro amin'izay ianao rehefa mijoro amin'izay ianao azonao ny ianao androany amin'ny naran'i Jesosy ary ho fitaovana maherin'i Jesosy amin'izay koa ianao